Mbola faly miarahaba antsika rehetra indray manaraka ny televiziona malagasy ato anatin'ny fandaharana mety toetry ny andro ary amin'ity takariva ity. Ho an'ny izay toetry ny andro izay amin'ny ankapobeny aloha dia mbola somary ato avaratra atsinanana atsimo atsinanan'ny nosy ato ilay rindrin-drahona izay mamaritra ny toetry ny andro ho tonga ao anatin'ny volon'andro fahavaratra tanteraka. Vokatr'izay izany dia somary mafapana manevokevoka amin'ny ankapobeny ny maripana ho an'ny afovoan-tany aloha izay dia somary misongadina aty amin'ny morontsiraka andrefana avaratra andrefana sy andrefana koa dia hita taratra ihany izay hafanana izay. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany ny mety toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina. Mandrahondrahona aloha ny aty amin'ny Bongolava sy ny ilany andrefan'ny Vakinankaratra sy Amoron'i aty mahazo ny Antanin'ny Melaky ary ny morontsiraky ny Mahajanga Sofia izay mety arahana tandrifin-drahona moa amin'izay morontsiraka izay. Ny ankoatra izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray izany dia misy izany ny Orana tandrifin-drahona aty amin'ny manodidididina ny Nosy-Be aloha, raha kotroka izany ho an'ny Mahajanga, ny aty Tanimelaky, toraka izany ihany koa tandrifin-drahona mety haran-kotroka aty amin'ny Analamanga, Vakinakaratra, Itasy, Bongolava, mahazo ny Amoron'i Mania, Haute Matsiatra ka hatraty Ihorombe. Aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana ihany koa mahazo ny Taolagnaro dia ahitana tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka. Ny ankoatra izay dia saika ho maina amin'ny ankapobeny. Ankapobeny aty amin'ny avaratry ny Nosy sy morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy. Ho an'ny vinavina ho an'ny maripana raharapitso ary dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 28 ny ety amin'ny afovoan-tany ny ambony indrindra. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia 29 degré celsius, 31 no mihoatra ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra dia any Maevatanàna 37 degré celsius. Toy ny toetry ny andro ho an'ny sabotsy dia mbola amin'iny manodidina ny ampovoan-tany iny aloha dia misy ny orana tandrifin-drahona mety harankotroka hatrany amin'ny ankapobeny mahazo ny Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, mipaka aty amin'i Sofia sy Boeny ary ny Antanimelaky izany. Ankoatra izay dia mbola hifandimby ny rahona sy ny masoandro ary raha ny vinavina ho an'ny maripana ho an'izay dia 25 ka hatramin'ny 27 aloha ny aty amin'ny ampovoan-tany, ny amin'io sabotsy io izany somary latsaka kely Vokatry ny ny orana moa izany izay dia ny morontsiraka atsinanana 28 ka hatramin'ny 29, 33 no mihoatra indray ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Mbola mahatratra 37 kosa any Maevatanàna ho an'izay sabotsy izay. Hamarana ny toetry ny andro ho an'ny lahady dia aty amin'ny andrefan'ny Nosy aloha no ahitana ny orana tandrifin-drahona mety harangotroka, izany hoe ilany andrefan'ny Vakinakaratra sy Matsiatra sy Amoron'i Mania ary Ihorombe ny faritra avaratra atsinanan'ny Atsimo andrefana, ny atitan'ny faritra Menabe aty amin'ny Bongolava sy ny atitan'ny Merika aty dia ahitana an'izay avokoa. Tandrifin-drahona no hitantsika aty amin'ny manodidina Sambirano, Nosy-Be aty. Ny ankoatr'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny alahady dia 25 ka hatramin'ny 27 hatrany ny afovoan-tany, 28 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana, 33 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra dia aty amin'ny faritra Melaky sy Betsiboka 37 sy 35 degré celsius. Dia mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.